Atolotry ny Amitié Télévision sy ny Production TMF ho anao. Ka saino, ka saino. Tantara fohy mifono anatra, mampisaina. Natao mba hampieritreritra sy hakanao lesona ny amin'ny fiainana. Ka saino. Aia ho any hanina ia? Sa misy renao sa misy hanina. Vonoako agnao a! Asia! Agnao mamo io ve ry mba. Ah, mangina ko. Ka saino. Ka saino. Atolotry ny TMF Production ho anao. Ka saino, ka saino. Efa mivoaka ny DVD film évangélique ahitanao andian-tantara maro. Natao ho an'ny fianakaviana, natao ho an'ny kristianina sy ny olona rehetra tsy ankanavaka. Ka saino, trangam-piarahamonina, tantaram-piainana andavanandro, mampihomehy, natao hampisaina, hampieritreritra, hitondra lesona sy fananarana. Azonao jifaina amin'ny vidiny 3000 ariary etsy amin'ny Les Trois Frères Andrefana Ambohijanahary. Filan-kevitra 034 14 126 57 034 68 503 00.